Tamintsika atr'andro ity fa enina amby roapolo ny volana novambra dia nisy telopolo zany no nivoaka tato amintsika atra université Masca ty ka ao anatin'izany ny paramede ny agro ary ny communication multimédia andeha amin'ny fahadimy izy ity ary azo lasaina hoe mafimafy any na natanterahana azy satria tao anatin'ny mbola fisian'ny covida ihany dia nefa naizany natsiany ara no niezaka natao a nataon'ny mpampianatra niezaka koa nataon'ny mpianatra dia vita ary tena vita araka ny tokony ho izy ity izy fa tsy hoe natao akamihana fotsiny tamin'ity nataony hoe nizara telo le izy a dia ny eo ny taha dia ao ny lafatra ary eo ny kanto zany hoe samana mitondra ny anaran'ireo andehan'ny ireo sokajy anakitely ireo dia zay hoe ta dia ta lafatra ary kanto ny fanomanana moa efa nanomboka ny taom-pianarana 2021-22 fa ireto moa efa tokony ho vita taloha ihany reto navoaka androany reto fa araka nyvoalazako teo hoe ilay coronavirus le hoe fahamena ara-pahasalamana no nampiemotra azy fa ny andehany amin'ny ino ity izy ny fidirina amin'ity taom-pianarana 2021-22 ity dia efa ninja tamin'ny 9 novambra dia efa manomboka mianatra zany zao ny ankizy eo a zany efa moa mbola azo la mbola afaka ihany zay mandray ho an'ireo zay mbola somaro taraiky satria vao tamin'ny 9 novambra moa no nanomboka zany tsy midika koa reo tsy zava-bita tamin'ny 9 novambra mandra-patonga ny androany fa mbola azo mipianatra enjehana tsara ho an'izay mbola ite naraka an'le koro akoatran'izay koa mare ankeo fa mbola azo atao koa afaka mandraiky io zay mpianatra avy any velonany raha ohatra ka mpianatra manana relevé de noty tsara ara-dalàna izy avy any amin'ny sekoly nisy azy tany zany hoe hititra deuxième année izy a na hititra troisième année ka ara-dalàna ny noty ny avy tany dia azo ny aresina ihany koa izy ny tena mampiavaka ny université eto amintikatra HPI Masca ty a dia voalohany aloha iteny zay hoe eo amin'nysehitry ny lafi nyfampianarana tena sarotiny be zay amin'ny fampianarana zany hoe tsy de misy atao aminay zany hoe fotoana verivery a tsy ianarana na hoe mpampianatra sy tonga zany satria efa nifanarana tamin'ny mpampianatra tsara ny hoe oka mba tena antony tena faran'izay grave no tsy hahafahana mampianatra noho zany dia efa samy miezaka daholo aloha reo mpampianatra hoe manantsika an'ilay fotoana zay a mampiavaka mampiavaka anay zany ny mampiavaka anay ihany koa eo amin'ny fotodrafitrasy zay dia efa azo lazaina hoe manana ny ampy entinay manatanteraka n'izany fampianarana zany satria ny efitrano zay dia manana efitrano malalaka entina natanterahana an'ireo fampianarana isatsikajin'ireo eo amin'ny resaka champ de stage raha ohatra zany zao ka ijerytsika eo amin'ny paramedy moa zany dia mazava ho azy fa reo mankany amin'ny CSP2 CSB isan-karazany hôpitaly isan-karazany a any reo dia efa tokoa ikambanana ny besoy maro ihany zany tokan'izay koa ny amin'ny communication fa eo amin'ny agro dia efa zay zany efa manana firma ihany koa entina mampianatra andreo akoatrany stage ataon'ireo koa any amin'ny toerana maro samihafa ta ohatra teny an'izany moa ohatrany hoe tsy manao publicité fa ohatrany hoe fifamanor fama tsirabe any mahitsy etsy be valala ohatran'izany koa nisy soavina mbanitsena re moa zany dia partenaria miaraka aminay daholo zany ohatran'izany koa ngoanomady moa hatramin'izao dia miaraka aminay foana eo amin'ny fanatanterahana ny stage ataon'ny ankizy anyretsahany ny olana moa ohatran'ny ekôla rehetra ihany izy surtout amin'ilay hoe mbola hoe mandoa saram-pianarana kanefa moa efa nampafantarina an'izay ny ray aman-dreny hoe rehefa mankaty amin'ny ekôly tsy miankina aloha dia efa mivonona amin'izany noho izany zany misy ihany ny tara kanefa na izany natsainy ara voalohany ihany ny saram-pianarany eo koa moa nataoko hoe mampiavaka ny tikatra anay ty fa tamin'ity moa zany roa taona ny sesy tsisy voyage d'étude noho ilay hoe amehana ara-pahasalamana dia tsy nandeha mihitsy fa izahay any amin'ny voyage d'étude rehefa mandeha voyage d'étude dia hitohana maimaimpoana ny fiara tena misy avanontaninarivo ny ankabeazany eo misy koa avany amin'ny tsy teny hoe any amin'ny région fa any amin'ny faritra inany avahatra ambaty manoana anjoro be sy ny salan'izany ary amin'izao ary dia hoe betsaka koa zao ny hoe mpianatra afaka baka tata avy hatrany dia mifindrahona nao hiditra amin'ny université eo
amin'ny fidirana amin'ny ato aminay tsisy concours fa aleo hoe sélection de dossier zany hoe une fois manana bac lekizy dia raisinay amin'ny filiera rehetra